Ny vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy faha 25 ny volana aprily amin'ny enina ora maraina ka hatramin'ny zoma 26 ny volana aprily amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana manokana aloha izany raha ny mahakasika ny morontsirak'i Madagasikara. Toy izao ny toetry ny andro ary ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana tarivirahona vitsy ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Nonja be ny ranomasina ka niavo ny onja, 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Manoro, hisy orana tarivirahona vitsy indraindray ary ho avy atsimo atsinanana na atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa izany ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adinimpanonja na anonjabe ny ranomasina ny haavon'ny onja, 1.5 hahatratra 2 metatra manomboka ny atoandro. Manoro hatrany Taolagnaro, hisy orana tandrifin-drahona vitsy ary ho avy avaratra atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora hahatratra 28 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. Anonjabe ny ranomasina ny haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Mety hahatratra 2,5 metatra indraindray. Hisy alin-drano avy any atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena kosa indray hibaliaka ny masoandro ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina avy ny onja 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra noho ny alin-drano avy any atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy kosa indray, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Nonjabe na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra hatratra 3 metatra any amin'ny tapany atsimo. Hisy ny alin-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adinimpanonja na an'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona vilanandro hatrany amin'ny Analalava kosa indray, andrahona mitsokotoko ary ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, ho avy andrefana ny atoandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonina adinimpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4.2 ka hatramin'ny 4.7 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby kosa indray, mety hisy orana tandrifindrahona vitsy amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Anosibe sy ny tanjona Bobaomby. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonina adinimpanonja ny ranomasina ka ny haavon'ny onja 4.4 ka hatramin'ny 1 metatra.